Salama daholo e! Androany aho zany hiresaka momba ny voka-dratsy ateraky ny eglizy amin'ny resaka sectarisation. Mieritreritra foana mantsy nareo fa hoe ny fiangonana zandriny no secte, hoe ireo fiangonana zandriny ireo, ireo no omena tsiny hoe secte, fa na ilay fiangonana nisy hatramin'izay izany ataontsika hoe ny ny katolika romana na ny angla ny anglikana na ny protestant dia ilay fomba itondrana an'ilay fivavahana mihitsy an, Hitondrana an'ilay fiangonana mihitsy no maha secte an'ilay izy. Zay zany no velabelariko androany e. Raha ny tokony ho izy zany, resaka fivavahana, raha ohatra zao raisina hoe Jesosy historique, hoe Jesosy hoe tena hoe raha raisina Jesosy nisy a, dia ny zavatra farany tsy tian'i Jesosy, tsy nafaran'i Jesosy a, dia ny fisian'ireo synagoga ny mpisorona be sy ny mpanora-dalàna ireo. Izay zavatra tsy tiany fa ny hafatra napetrak'i Jesosy, raha ohatra ilay Jesosy historique misy manjavozavo dia ilay hoe n'iza n'iza ianao dia afaka miresaka mivantana amin'Andriamanitra, afaka mivavaka direct amin'Andriamanitra. Ary izy nandà hoe za tsy zanak'Andriamanitra hoy izy fa ianao koa dia zanak'Andriamanitra. Izay ny feo mandeha amin'ilay Jesosy historique. Kanefa ny tsy mety amin'ny fiangonana zany satria ny fiangonana ny eglizy dia institution tena business florissant. De zay no mahatonga an'ilay izy hoe ino zany tsy avelan'ny eglizy mihitsy ny olona hiala amin'izay institution zao satria ny eglizy dia misy hatrany amin'ny hatrany amin'ny farany ambony any ny papa, ny cardinal, ny monseigneur, ny mompera, ny ny diakona sy ny retraretra, organigramme mipetraka mihitsy ireo an, dia tena bureau mipetraka mihitsy ireo an, institution mipetraka mihitsy ireo, ary izaho dia hevitra itovizako amin'ny pasitera Jean Luc dia izay zavatra izay, pasitera Jean Luc koa tsy d'accord amin'ny institutionnisation an'ny ny fivavahana, nefa io zavatra io dia miady par tous les moyens ny eglizy hitazomana an'izay rafitra izay an. Mba azahoana vola satria business io, kandra io a, structure io a, zavatra mandalo io. Ary nandritry ny siècle maro a, siècle maro a, ny eglizy a dia tena namono olona maro amin'ny resaka inquisition a, resaka hérésie a, resaka croisade a, ny eglizy tena namono olona maro indrindra mihoatra amin'ny guerre normale noho ny fiarovana an'izay institution izay satria business mandeha io. Sady fitaovana politika io an, fitaovana ekonomika io zavatra io. De tsy de hiditra amizay za fa ny hiditra amle le gasy, le gasy le mpivavaka amin'ny eglizy, le fampitaritarika amin'ny eglizy. Za moa zany de anisan'ny victime aty Suisse an, tena inona moa zany ataon'ny gasy aty Suisse ankilabao satria ny antony an, za tsy mandeha any am-piangonana. Ary ianao koa tsy za irery fa raha ohatra ka olona gasy ianao an, ka tsy makany am-piangonana, de tena tonga de éliminer, éliminer ny gasy, ka zay le resaka sectarisation zay a, zay resaka ino moa zany recul, ino moa zany, zareo zany a ma misintona se cloîtrer a zareo le mpivavaka, de zay olona tsy anatin'izay fivavahana zay a de tsy naman'ny zareo. Zay fandeha le izy. Ka raha ohatra hoe i Koto tsy mara-namana mihitsy aty izay tsy tian'ny tsy tian'ny ankizy aty tsy tian'ny gasy aty Suisse aty tena tsy tian'ny zareo maizina. Fa raha manontania anareo an'izay olona izay ni-fréquenter ahy na ny olona namako taloha, zao lasa tsy namako intsony an, ahoana iny bandy iny, ratsy loha ve iny bandy iny? Dia hamaly ny olona fa zany Koto zany dia olona bon intérieurement. Zany Koto zany dia olona serviable. Zany olona zany ninoninona service angatahana aminy de eo foana izy tonga foana izy présent sady manao ny service angatahana aminy zany le koto koto tena izy fa izay kory zay zavatra zay a tsy mba sakana ny mpivavaka aty Suisse hiala pahan'ny koto handositra ny koto ohatran'ny terroriste a mandositra zareo satria le fivavahana mahatonga an'zareo any handositra sy sy l'église satria Ny mpitondra fivavahana mi-proteger an'izay clan zay, proteger an'izay secte zay a, de raha vao olona tady hanembatsembana na hoe tsy anatin'izay secte zay a, de tsy naman-zareo mihitsy, tsy naman-zareo mihitsy de mandeha ny anona. Raha ohatra tena mpivavaka marina ny gasy eto Suisse a, dia za moa efa nianatra zany tany France, tany Clermont Ferrand, tany Mayotte, tany rehetra rehetra tany La Réunion a, dia mitovy tsisy hafa zay ny gasy a, fa dia manao clan any amin'ny eglizy a, dia zareo samy zareo foana no miaraka, mifampifosa, mifangala-bady a, mifanenjika, zay ny atao any am-piangonana any. Dia ny hitako hoe dommage fotsiny amin'ilay izy a, dia inona moa fivavahana ny atao, na ianao manangana club privé ianao, club de golf, za zao anaty club ana volley, volley ball, ka raha club de volley ball box ny anarana VBC box no misy anah a, dia anatina club de volley ianao a, dia mifankafantatra amin'ny vadin'ireo fianakavian'ireo bandy miaraka manao volley ao. Zao zao misy kermesse zao na misy foire karakarain'ny fokontany ao box dia mandray anjara maka stand ny ny club ana volley ball. Dia fiaraha-monina dia miaraka misotro, avy manao match dia dia miaraka misotrosotro, miaraka misakafo. Dia misy ny antsoina hoe Fersamlung, misy assemblée générale, dia dia misy ny sortie, hoe sortie ski zany hoe ny miaraka manao volley dia manao sortie week-end de ski na ohatran'izany. Dia zay zany antsoina hoe inona moa zany club, ferraille moa ny filazan'zareo anazy aty. Ka maninona raha atao ferraille fotsiny le izy fa tsy hoe le fivavahana ny atao fitaovana amin'io zavatra io. Dia inona ny voka-dratsin'ny zavatra izay? Voka-javatra sy zavatra dia voalohany izay fanavakavahana izay. Raha vao tsy mpivavaka amin'ireo olona ireo nareo dia tsy tsy afiaraka amin'ireo. Fa zareo ireo foana no mifankahita isaky ny week-end isaky ny week-end. Eritreretinareo an, ndraso hazavaiko angamba aloha e. Ohatra Suisse fotsiny, cas Suisse fotsiny an. I Suisse kely io, ny gasy vitsy kely io an. Fa dia misy fiangonana anaky efatra eto Suisse, anaky efatra. Atao inona moa izany? Satria manao fiangonana anakiray, tsy haiko FLM, tsy haiko FFKM, tsy haiko tsy haiko intsony anaran'ny fiangonana any Genève, dia manomboka mibebe olona anatin'ilay fiangonana, dia manomboka tsy mitovy hevitra, dia izay rangahy tsy hiaraka aminareo intsony fa hanangana fiangonana hafa. Nefa io Suisse kely io. Dia maninona raha miaraka fiangonana anakiray? Fa tsy, ny objectif tsy hivavaka fa hoe tsy hay mihitsy ny izay le sectarisation zay e. De manangana fiangonana. De eritreretinareo hoe tena tsy mampino ange le hoe aty andafy aty a, ahitanao fiangonana, ahitanao diosezy, ahitanao inona moa zany synodam-paritra aty, aty, eto Suisse eto. De tena gaga, grave be anao, gaga ianao a, tsy Suisse ihany fa ny gasy rehetra any, inona moa zany eran'izao tontolo izao zany a, mitazona an'izay institution zay, tazominy mafy mihitsy zay. De misy an'izany hoe raha hanangana fiangonana ianao zany a, de manao demande, manao demande amin'ny siège any any France any, any amin'ny siège. De dinihana ny dossier anareo, jerena ny fahavononanareo, de anatin'ny roa taona, telo taona zay vao mivaly zany hoe validé mahazo manangana fiangonana nareo. Jereo raha le izy. Misy ty laibany be, misy président synodam-paritany, président fiangonana, tsy hay intsony ny sampana rehetrarehetra misy ao anatin'le izy a. De za mahita an'izany vraiment zay. Ah. Ny tena hoe ridicule nefa ny sarotra be miteny an'izany ridicule fa zay ara le feeling zareo fa na ridicule na zany ary. De manangana fiangonana foana zany ny ataon'ny gasy. De eo zay hoe zay moa zany raha ohatra tsy atao anatiny eo. Ny olona olana amin'izy de zao inona moa ny olona zany a be dia be ny olona ohatra hoe inona moa zany manana havana Madagascar de tsy masahy maka sary amiko. De tena reveko rangahy le inona moa zany le pejinao Koto zao zao le famonoako hevitra tena tiako zao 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 de maka sary le olona fa aza avoaka am Facebook a fa maninona? Ah raha hitan'ny havana any amin'ny tanàna de tena olana be amle havana. Dia misy a mpihavana miady mihitsy a, tsy hifampiditra an-trano intsony satria hoe za hitan'le olona anankiray a, inona moa zany, niaraka, niaraka, niaraka zany tsy midika hoe hoe inona fa hoe mba niaraka nisotrosotro na niaraka nisakafo ohatr'izany a, fa am'le integrisme. Rehefa fivavahana efa tonga am'zay zavatra zay a, de tena efa tsy izy intsony, efa tsy izy intsony fa mieritrereta tena rehefa tafiditra am'zay satria zay ny antsoina hoe secte. De be dia be zany ny gasy aty andafy aty a, na any Meranesy mihaona amiko de maka selfie na misy mitsoaka anah satria sao de azo sary miaraka amiko a, raha ohatra groupe maro be zany ohatra club zany de miaraka maka sary de raha vao eo zany koto tsy haka sary eo satria sao de hitan'ny havany any amin'ny any Madagascar, hitanareo zany? Grave anie zany e! Avy any Madagascar de tena bedy be hoe inona koa ny akanao amin'iny, amin'izao zany le devoly, losifera, belzaboba, tsy haiko satana zany. Zay ny antsoina hoe préjugé. Tsy fantatry le olona hoe ahoana marina ny fiainako. Tsy fantatry le olona hoe hoe za ty nge olona fidèle amin'ny fanambadiana, za ty nge tsy mangalatra, za ty nge tsy manao ota, tsy manao n'inon'inona fa de io. Fa raha misy ny eto amin'ny Facebook de fanehoan-kevitra. Tsisy afa-tsy hevitra eto. Mbola tsy nitoraka fiangonana aho na namaky inona moa zany nanao maloto tamin'ny fiangonana karaha itsy, itsy misy fiangonana itsy. Tsisy zavatra nataoko amin'io, tsisy blasphème tsisy n'inona fa tsisy afa-tsy vava fotsiny hevitra ny avoaka eto. Ary ny ankabetsahan'ny le izy dia resaka resaka inona moa zany? Remise en question. Remise en question nge ny ataoko eto. Fa le olona efa intégriste, le olona efa inona moa zany anatina secte dia tsy mi-comprendre an'izany. Dia Misy zao vo vo inona moa zany vo vetivety mihitsy ah misy namana hitanareo angamba misy namako mpiaraka taminy foana miaraka mitendry gitara miaraka mivasy niaraka foana zay taloha niaraka niaraka be tena miaraka mihinana manta sy masaka miaraka mifamango za matory any zareo matory aty an-trano ah fa nanangana fiangonana zareo ah de tena niala-pa le bandy niala-pana de samy miaraka eo zany misy namana en commun De miantsoka ery de hoe aiza de ah za miaraka am Koto aty de tsy mba mamisy aby hoe hoe mba azafady hoe mba ampaseho amiko lery mba resaka hoe elaela zany e iainana vaovao fa tena tsy te resaka amiko lery nefa zay tsisy ady tsisy azo nanaovana tsisy ninoninona fa tellement izy nanangana fiangonana zareo a de tena intégriste anatin'le fiangonana ataony a de tsy mila mibedibe tsy mila mipetapetaka na miresaka amiko en tant que namana Tsy ataony. Zay ny antsoina hoe grave zavatra zay. Grave zavatra zay fa efa tsy vavahana zany fa intégrisme. De inona moa le teniko teo hoe hoe raha ohatran'ny gasy fotsiny aty andafy aty a, ohatra tany Mayotte na tany La Réunion a, raha vao tsy mivavaka anatin'le fiangonana iny ianao a, de tonga de éliminer zareo, éliminer zareo tsy tsy mpiaraka amizareo. De misy sipa avy tany Madagascar tany, mbola tany Madagascar izy amiko tamin'ny Facebook de de inona moa zany niteny foana ah rehefa tonga any Suisse za ma tsy tia mihira be ary mahay mihira be le sipa de tena ianao no tiako be nareo ny revinareo niteniteniko mozika ohatr'izany de rehefa tonga any Suisse de mifankahita ah hitany tao am-piangonana indray mandeha niaraka nandeha karaoke tamiko a niaraka ny karaoke namoaka sary a Dia hatramin'iny dia tsy hita tsony satria bedy ny fiangonana, bedy ny fiangonana fréquenté an. Hitanareo hoe aminareo zany mety normal zany satria nareo efa anatin'ilay izy an, anatin'ny intégrisme fa grave be zany. Tena grave be, za tsy rarahako ny ny tsy namana amin'ilay sipa, tsy rarahako anona. Sady d'ailleurs koa moa za moa tsy miala satria izy miteny hoe ah za nge ny ny betezin'ny iza moa ny ankizy tao am-piangonana fa hoe maninona miarakaraka amin'iny, reny jiolahimboto, reny olona jentilisa, reny tsy mpivavaka. Dia ny olona, ka za za ozy izy tsisy olana aminao fa ozy za hoe à partir du moment tu poses la question de za tsy mila tsony, za tsy mila miaraka any, tsy mila mifampibedibedy tsony, fa raha ohatra ka raha ohatra hoe tena hoe manana ny conviction nao anao, mpivavaka ianao, tena mpivavaka ianao an, de n'inon'inona zavatra teneniny any am-piangonana any tokony anjaranao raha miteny any am-piangonana hoe oh fa maninona moa tsy manana mifekifeky ny teny iza n'iza rehefa mivavaka, fa maninona hein, nuisible ve le olona? Ary ny zavatra nitranga amin'ireo fiangonana Madaga inona moa zany eto Suisse ao a, mbola tsy ary nisy mihitsy pasitera na ray aman-drenim-piangonana na mpivavaka mba niantso anah hoe mba tongava mivavaka Koto a. Satria hitako ny fanehoan-kevitra anao a, ianao contre an'le resaka fivavahana, hitako ny fanehoan-kevitrao hoe be dia be ny zavatra tsy azonao ein. Tsy vo inona moa zany, tsy mazava aminao ilay baiboly, tsy mazava aminao ilay le kristianisme, dia tokony mba tonga mivavaka ianao, mais tongava mivavaka e, zay no tokony ho izy, fa tsy zany ny aty fa andosirana, andosirana le olona ohatranay itony, andosirana, de raha misy olona avy any Madagascar tonga aty zany manao stage de miarakaraka eny de de hoy izy hoe aza ampidirina anatin'ny sary mihitsy izy tsika sy ianao fa bedy be any Madagascar de zao. Iny eo ihany iny, iny zany le sectarisation, fa reo olo reo zany reo mpivavaka reo zany de mifampitaritarika, reo foana zareo zany mifampitaritarika, isaky ny week-end reo a de misy zaika be, isaky ny week-end reo de misy chorale, de misy an'izany fivoriana ina moa zany tsy maintsy mivory deux fois par par mois, de tsy maintsy manao an'izao, misy zavatra atao foana any zany, ka eo ny ny fikan'ny ina moa zany le le mpitarika fiangonana, tazominy foana reo olo reo. Ah ino moa zany? Fatorany reo olo reo a, tsy afaka manao zavatra hafa mihitsy rehefa weekend na na tsy weekend ary tsy afaka manao zavatra hafa mihitsy fa tsy maintsy le fiangonana foana. Any misy fitendritendrena, any misy chorale, any misy ty, any misy organisena foana io any Madagascar. Ireo Madagascar ataontsika hoe zaikabe, voka-dehibe, fivavahana fisaorana, fivavahana zao, culte zao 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 e. Créer-ny foana io zavatra io, amin'izay le olona tsy afaka miala satria business, vola ange io e. Ary ny fiangonana aty aty Suisse aty, fiangonana gasy io afaka mi-payer karamana pasitera. Manafatra pasitera avy any Madagascar de karamana pasitera zany raha aty Suisse ny salaire moyen mety eo amin'ny 5000 euros eo ahafahana miaina ara-dalàna fa de vitan-jareo zany. Ka raha ohatra karamana pasitera zany ve any amin'ny firy 5000 euros zany firy millions zany a de tsy ahavitana zavatra ho an'ny mahantra Madagasikara. Fa tsy mampanina zareo zany fa le manana pasitera no important amizareo a de ataonjareo zany zavatra zany. De zay ny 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 fandehan'ilay izy. Fa ny loza ateraka io ankoatran'izay fiarahamonina zay a de isaky ny week-end a isaky ny week-end a de tsy mba afaka manao zavatra culturel. Tsy mba afaka manao vacances. Culturel culturel zany hoe hoe mba mandeha bibliothèque raha ohatra ataontsika hoe za zao andeha hijery Lionel Richie efa hitanareo hoe namoaka be aho faly be fa zareo tsy andeha am'zany Lionel Richie zany zareo tsy andeha amin'inon'inona mihitsy misy parc na misy théâtre na hi-découvrir an'zany Suisse zany hoe ahoana zany Cor des Alpes ahoana zany Yodel ahoana ny culture en Suisse a ino moa zany mi-découvrir ka satria aty andafy any be dia be zavatra azo atao. Hoe hijery théâtre, hijery cinéma, zareo tsy manao an'izany mihitsy fa de any am-piangonana foana, de rehefa any am-piangonana foana anao de bado be anao, bado be tsy manana culture mihitsy ianao. Misy hiteny hoe ah ah ka misy mivoaka ingénieur anie zao zao zao, ie misy mivoaka ingénieur, de le efa mianatra ange inona moa zany rehefa mianatra anao na bado be anao de afaka foana satria tsy zavatra ataonao mihitsy afa-tsy ny afa-tsy vavaka de mianatra. Hein fa au niveau connaissance générale, au niveau culturel, au niveau inona moa zany connaissance de tena zéro satria any foana tsy manao sport reo ohatra ohatra anay zao ohatra hoe manao amin'ny club na volley miaraka amin'ny retraretra miaraka amin'ny Suisse hein na manao mozika na ohatra zany fa zareo de zareo samy zareo irery ka zay zavatra zay a tena misy lacune be tena le fiainana ve de tsisy afa-tsy le fivavahana no atao. Ah! De ao koa ny za koa mahafantatra couple misara-bady, misara-bady satria misy tafiditra be amin'ireo pasteur mon père afrikana, misy sasany aza tsy hita maso akory le pasteur sy mon père afrikana fa de lazainy fa ah misy olona andevina fanafody ao tokotaninareo, ah misy an'izao sy zao ah, de misaraka le mpivady amle izy mivavahana io, de efa aty andafy aty ah ny gasy ah. dia mbola misy tafiditra amina fiangonana secte afrikana, afrikana, pasitera afrikana reny le secte be reny dia ho an'le pasitera foana ny vola, raha ohatra manao mariazy dia pasitera mandidy manapaka hoe oviana ny atao mariazy, ny atao ny fanamasina mariazy, tsy maintsy amle fiangonana ny atao a, dia ny pasitera mijery hoe iza ny liste ny ny invité, dia bien entendu ny afrikana sy ny akamany ihany no invité ao fa le le gasy nefa manana namana gasy dia tsy tsy avelan'le pasitera. Dia iza ny traiteur? Ny traiteur dia i pasitera ihany no mi-designer traiteur, bandy akamany ihany, dia le le sakafo tout pourri. Dia zavatra rehetra dia pasitera daholo no mi-decider an'io, pasitera afrikana, dia vola miloraka, vola miloraka, vola miloraka satria ireo arnaqueur ireo. Fa ny gasy dia mbola be dia be, dia mandeha ankoatra ny any am-piangonana, ankoatra ny voky dehibe, ankoatra ny zao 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 zao, dia mbola mandeha koa ny culte, inona moa zany, séance de culte en ligne. Grave a! Grave a! Ça ça rend inona zany vil, c'est avilissant, avilissant, madonto saina ny zavatra ohatr'izany, tsy afaka mieritreritra intsony fa de tsisy afa-tsy io, ary misy ny olona aty a de tsy miaina, tsisy zavatra ataony mihitsy aty andafy aty, tsy manana namana vazaha, tsy manana activité hafa mihitsy afa-tsy le fiangonana, mivavaka de mivavaka de mivavaka. Grave be io fa mediter nareo choix choix marina ve le izy sa inona moa zany embrigade ahoana embrigadement moa ahoana moa filaza le teny le embrigadé le olona zany e de ohatran'ireny le intégriste islamique reny ohatr'izany Tena tsy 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 misokatra mihitsy ny saina. De eritrereto ohatra ohatra hoe i Rija Rasolondraibe. Rija Rasolondraibe nge olona niaraka inona moa zany nanao basket tamiko ta Madagascar e. Zareo junior tao amin'ny Solima tao a, za tao amin'ny inona moa Saint Michel. De tonga taty andafy aty de mifankahita, ah ialahy ty zao zao de de inona moa zany za hoa tsy manao basket intsony fa manao volley. De aiza raha manao volley de manao de niaraka hanao club zay sy Rija nandritra ny herintaona sa roa taona. De isaky ny RNS de mifampitarika foana mandeha na misy inona moa zany beach volley any Lausanne de miaraka foana mandeha. De nanomboka an'izy nifonce tamin'io fivavahana io an, de tena tsy mifankahita intsony an, ary inona moa zany tsy possible aminy intsony ny hiaraka amiko noho le hoe zareo le any amle secte misy anjareo. De zay le izy, kanefa de zava-dehibe tsotra, tsotra dia tsotra hoe le olona embrigadé anatin'le le fiangonana sy rehetra rehetra, tsy le fivavahana loatra ny atao any fa bizina, bizina ny institution le fiangonana, ny mompera sy ny pasitera no mahazo inona moa zany mahazo vahana amin'io fa raha tena hivavaka, raha tena hivavaka marina amin'Andriamanitra de enao irery afaka mivavaka amin'Andriamanitra, enao irery. Afaka miresaka Andriamanitra ianao tsisy masakana zany an-trano, afaka mandeha any eglizy koa ianao irery fa raha vao mifampitaritarika de io zany an raha misy ny ny fihaonany zareo an isaky ny week-end zany misy olona avy any Marseille misy avy any Lille de hoe misy fihaonambe fiangonana indray any Lausanne misy fihaonambe fiangonana indray any Paris de lasa foana ireo mandeha ny essence mandeha ny hotely mandeha ny sakafo de lasa foana ireo de tena ilaina ve zay amin'ny fivavahana Satria mety hiteny nareo hoe ah ka sitrapony zany zavatra tiany zany de ataony. Fa tena ilaina ve zay amin'ny fivavahana? Ka maninona raha manao club, club de golf, club cinophile, club zao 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 zao. Fa le izy le sectarisation zay no manimba. Soit araka teninareo hoe soit zay ary mba tiany, zay indrindra tiany fa mabado le izy de manimba ny fiarahamonina. Hoe zareo samy zareo, zareo zany mifankahita zany ohatra hoe ho anniversaire ny anona indray ary e! De lasa any zareo ihany mifampitaritarika miaraka any. Eh, tsy zareo ihany no ao amin'ny anniversaire ao fa tsy mi-inviter olona hafa izy. De zareo foana zany mifankahita isaky ny week-end na tsy week-end de zareo samy zareo foana mifampitaritarika, zay no antsoina hoe secte. Zay no antsoina hoe secte. Ka rehefa tonga amin'izay stade-na secte zay an, de dangereux be, tena dangereux be. Sûr daholo indray zany.